Salama daholo tompoko a, isika rehetra da ny tompo Jesosy daholy. Androany a dia hitondra fanazavana fizarana tsotra amintsika entre ny hoe mpino anankiray a influencé sy ny hoe mpino anankiray a tena ny fanena tamin'i Jesosy Kristy mihitsy. Zavatra roa anankiray, zavatra roa samihafa ireo a, tena samihafa be mihitsy averiko indray hoe mpino influencé sy ny hoe mpino a tena ny fanena tamin'i Jesosy Kristy. Ny mpino influencé a raha adikako amin'ny teny gasy mazava sy tsotra be dia ataoko hoe mpino azom-panahy. Azom-panahy amin'inona? Misy fihetsiketsehana, misy ataoko hoe sinema na zavatra tahaka izany a, ny seho hitany na mbabon'ny fony a, dia azom-panahy tamin'iny izy a, dia lasa mirona manaraka an'ilay ny kirakira sy nampiseho an'ilay hetsika notondroiky hoe sinema teo. Izay ilay azom-panahy, séduit izy, séduit ilay mpino, séduit ilay olona, séduite dia lasa babo ny fony a, dia lasa iray andiany amin'ilay nanao sy nampiseho fihetsiketsehana izy. Ilay rencontre, ilay fihaonana tamin'i Jesosy Kristy kosa dia tsy izay. Raha miresaka n'io rencontre sy fihaonana tamin'i Jesosy Kristy io isika dia ohatrany hoe Paoly apôstôly a nifanena tamin'i Jesosy a tany amin'ny lalana makany Damaskosy a, asan'ny apôstôly hoe iza moa ianao ozy Paoly, Saoly izy tamin'izany, dia hoe izao ny Jesosy Kristy izay enjehanao a. Nisy hazavana manjelanjelatra be dia tonga jamba i Saoly a lasa Paoly, dia alafin nisy kira trondro niala mihitsy tamin'ny masony a, dia niova tanteraka mihitsy ny fiainany a, lasa tsy mpanenjika kristianina intsony izy a. Nisy an'izay fitsimbadiana izay mihitsy zany tao anatin'ny tontolo ara-panahy izay ara-baky teny mihitsy a, fiovana tamin'izay tontolo izay. Ny mpino ny ona tamin'i Jesosy ihany koa dia manome image ny Moïse ny ona tamin'andriamanitra tsy toa, nisy feo tahaka ny kotrokorana, nisy rahona, nisy afo, nisy zavatra tianan'izay na tsy voarefy ny tanana, tsy hain'ny siantifika dekortikena sy azavaina rehefa nanome ny didi folon'andriamanitra tsy toa tao amin'ny tendrombohitra Horeba. Io fionana amin'andriamanitra io a, io fionana amin'i Jesosy Kristy io ihany koa dia tsy voatery ao anatin'izay exploit be izay fa ny tenin'andriamanitra latsapaka ao anatin'ny mpino anankiray. Ilay tenin'andriamanitra tonga nofo hitanay ny voninahitra, voninahitra miendrika zanakalay tokana hoy ny mpianatra Jaona toko voalohany. Izay le hoe rencontre tafahoana amin'i Jesosy Kristy, tsy mitovy amin'ilay mpino influencé azom-panahy. Misy différence be zany zavatra zaraintsika sy ambarantsika izany. Maninona no miteny an'izany hoe avao tsara ny mpino influencé sy ny mpino a tena mifanena amin'i Jesosy Kristy? Hitanareo any tantaran'ilay mpanakanto Iarna izay miteraka resabe mihitsy hoe efa tao amin'i Jesosy dia niverin-dalana indray a sy ny sisa sy ny sisa be da be, satria tsy fantatry ny olona fa samihafa ny mpino influencé sy ny mpino tena nifanena tamin'i Jesosy Kristy mara. Zaho zany eto a dia manao conclusion hoe Iarna dia tsy nifanena tamin'i Jesosy izy a fa influencé. Izay no antony anaovako an'ity piba ity. Apetrao ary ny fanontaniana hoe ianao ve mpino influencé sa mpino tena nifanena tamin'i Jesosy Kristy marina? Ny ankamaroan'ny denomination, ny dogma
Ny eglizy rehetra hitanareo ireo a dia influenceur daholy. Ny ankamaroany ireo mpitory teny sy milaza azy ho bishop, kohena, mamapasta dapasy a, mpaminany a, profeta, mpanao miracle sy ny sisa be da be ireo dia influenceur daholy ny ankamaroany. Dia amin'izay ma influenceur azy ireo dia ny influencer mpino fotsiny ny ataony maka fanampiana dia azo mpanaza ny mpino a dia mirona lasa iray andehany a amin'ny fiangonany, amin'ny denominationany, amin'ny dogmany, amin'ny religion izay aza fa tsy mifanena amin'i Jesosy Kristy. Dia izay nokahany iarina izay lasa niverina mihirahiran'izao tontolo izao, sous parenthèse fa pour moi izy a izao tontolo izao foana. Tsy nifanena tamin'i Jesosy izy a fa influencé an'ireny lepiny le miteny amin'ny teny tsy fantatra barabababababababa oriaky shirieky babababa sy ny sisa rehetrarehetra ireny, influencé an'ireny lepiny ohatra hoe tsy mihinakisoa, misarondoa, influenceur daholo ireny. Averiko ndrefa ny ankamaroana izy ireny a dia tsy mampiona mpino amin'i Jesosy Kristy fa mi-influencé mpino a amin'ny alalan'ny toko sy andininy a izay ananganany denomination sy anorenany a religion. Tsy maintsy tononona amin'ny teny hebreo ny anaran'ny mpamony sy ny sisa be da hoe influenceur daholo ireny. Fa raha inao ny afatra samihafa ny fiangonana mampiona ny mpino amin'i Jesosy Kristy sy ny fiangonana influenceur. Mila hainao ny manavaka an'izany a satria miatomboka amin'izany a ny pazapa ahafahanao a manantona ny herin'ny filazantsara, mandray ny herin'ny filazantsara mahita an'i Jesosy Kristy. Tianao Jesosy a mirary soanao.